Mbola tsara salama tompoko. Miarahaba ny tanora rehetra ato amin'ny Federation Madagasikara Avaratra. Mino aho fa salama tsara tsika, mino aho fa ao anatin'ny tanjaka tsara tsika. Efa aty anatin'ny farafaran'ny taona isika amin'izao fotoana izao. Misaotra an'Andriamanitra tsika satria namakivaky fantsava maro ary tafatsaka isika aty amin'ny faran'ny taona 2023 izany tsika ankehitriny. Isaorantsika ihany koa ireo mpitarika rehetra na lahy na vavy niara-nisalahy nanatanteraka ireo programa maro samihafa izay nataontsika tato amin'ny FMN. Mankasitraka an'ireo tanora rehetra izay niara-nisarombina tamin'izany programa izany. Hita fa dia tao anatin'ny hery, tao anatin'ny tanjaka antsika tsirairay avy ary nataontsika am-pifaliana izany. Fa saingy izao. Mbola manana programa maro samihafa ho tanterahana isika mandritra ny taona izay ho avy. Aza adino fa ny lohahevitra antsika dia miara-miasa miray foa mamita iraka. Noho izany, manana iraka lehibe ny Federasiona Madagasikara Avaratra izay iarahantsika amin'ny departemantan'ny asa fitoriana dia ilay antsoina hoe Mission Ninive zao andeha. Asa fitoriana mitalakotrokotroka manerana an'ity Federation Madagasikara Avaratra ity. Ny tanjona efa haintsika fa batisa 55 be zao. 55 be zao ny batisa ho tanterahana amin'ny 13 avril 2024 zao ary isika tanora retraretra ato amin'ny Federation Madagasikara Avaratra dia tompon'andraikitra voalohany amin'izany asa fitoriana mitalakotrokotroka amin'ny toerana retraretra ato anatin'ity Federation Madagasikara mahalala antsika avaratra ity. Noho izany, ireo programa retraretra izay alefan'ny Departemantan'ny asa fitoriana dia itsika tanora dia mandray anjara feno ary mavitrika ao anatin'izany hetsika Mission Ninive izany, izany hoe Mission Ninive ny tanora rehetra mandeha ka mino aho fa tsy misy tanora anakiray tsy handray anjara fa samy hisalahy tsika mianakavy dia ho tratra ny tanjona, vita ny iraka mody any amin'ilay toerana efa nampanantenana isika ka noho izany mirary ny fitahian'Andriamanitra ho antsika tanora rehetra ato amin'ny Federation Madagasikara Avaratra.